la batzike de chanecho. Manodri. Yes, la matzada me va batzike ne tuka chanen kwa kuku ke lukate episu be. Fan sa kuma to cha ku. Ketsa kan yula mata otra ku ngambe. O tumete mo zan de he tu gambarti. Fan do yef tsike ne fa tsoe yina sa ta ta ura. Afa ne nata sa ne fa sa chama testa na na ta ura ktere sa ku. Ikuner semana la manala ta otra sursur ne mresa kam leize. Uje zot smet mande ti mikro te fa ma nina re non smande. Ma ta otra kise no te melata an fa sa tsma ta otra. Ne fe no ma ta otra. E, rehefa fetsika ny fiainana amin'ny resaka ino ina zavatra resahanao fa amantatra zavatra atao anaty savoir jery tortue ninja daholo kosa angambotsika tamin'ny mbola kely tamin'ny nakafy tamin'ny taona 50 tany nisy ny tortue ninja, nisy ny BD, nisy ny dessin animé dia nisy ihany koa ny série TV izany hoe na dia tamin'izany fantatrareo hoe fa nisy tortue ninja vehivavy le mpanao gazety Nu pa no casetis in misarnyo a Venus sa ne narany tao anatin'ny izao izy leo tsiny mirandrana ny nasy ny bondoany le ciel tsy ny sokatra tsisy volo tsisy sokatra tsisy volo dia ona mafy ka mba le sokatra na volo na revets moa ity era mama mama Franklin moa tsisy volo Tsisy. Uai. Oa, c'est franc. Fa hita amin'ny endriny ngeve fehivavy makaka marina le pasosy atao miakatra. Miakatra kely ny endriny. Toko mana lokomena. Tao anatin'ny nisy tamin'ny série TV nisy hoe Tortue Ninja Nouvelle Génération mipoitra tamina épisode iray fotsiny izy ity dia tamin'izay moa fantatrareo aloha fa tsy mpirahala reo Donatello sy Michel Angelo reo tsy mpirahala tsisy rompiavanana izany fa hoe mpinamana fotsiny ilay tavela teo zareo dia niara-nivadika dia tao anatin'izay izany tian'ilay mpanoratra tamin'izay hoe atao ohatrany hoe taratara amin'ny Venus daholo izy efatra amin'ny rahalahy hoe Venus izany tratra an'ilay mutagène ihany koa fa ohatrany hoe tsy lantsony izy taty aoriana tsy oka hoe tsy nety tamin'ny mpijery ve nanao fanadiadiana izy sa hoe zareo samy taona teny hoe aloha tsy asiana anazy fa ohatrany hoe hafa ihany amin'ny ankizy hoe efatra amin'ny rahalahy fa tsisy vehivavy izany hoe ilay ero an'ilay dessin animé dia mipotra kely fotsiny izy dia tsy mipotra tsony taty afara fa mampalahelo mihitsy izy tsisy rahalahy Fa izany hoe tsara fantarana ihany. Sokatra ohatrany hoe malahelo foana ny tarehany. Sokatra ty safosafo. Tokony manao castinga makany amin'ny Franklin indray izy dia lany. Sokatra ny safosafoana. Tena mampalahelo mama Franklin sao tsy mahazo rôle là-dessus. Ny copine Franklin. Eny, ndraso aloha misy zavatra kely farany ity resahako momba ny gôma. Hoe tamin'ny mbola tsy nisy gôma raha ka manao sarina manoratra dia ahoana ny fomba famafana azy ahoana nataona rory misy ataona zao ny tana rovitra ny kahie rora rora raha tsy rora kosa e blanco gôma raha tsy izy taloha kiraro hitako tsarana kapa taloha tamin'ny mbola tsy misy gôma dia mofo dipaina no ampiasain'ny olona na gômina ampiasily azo ato mofo kosa angamba ny namofo mihitsy aho tamin'araina fa diko nanandrana fa tamin'izany nanomboatra ny omaty dia satria ho andramako mihitsy raha mety fa dia mofo izany ny ampiasain'olona tamin'ny mbola tsy nisy gôma afaka manandrana daholo indray tsika hoe ahoana ny vokatra ilay izy raha ohatra ka manadiny gôma na mbola tsy manana la ato mofo sa le mikarepoka la atony kosa angambany mpampianatra ao ampianarana hoe aza mihinankanina atao ampianarana ataoko gôma ity raha amin'izay Nema mofo misy lasary ataovy maromaro le sakafo amin'iny tandremo maro gôma fa ohatra serse a seny anjarako